Raha hiteny aminareo aho hoe tontolo iainana, inona ny kisary tonga ao an-tsainareo? Ny tontolo iainana dia fitambaran'ny zavatra voajanahary mananaina sy tsy mananaina, misy mivelona eto amin'ny planeta Tany, ary koa ireo zavatra voatr'olombelona izay mandrafitra ny manodidina azy sy ny tontolony. Ny tontolo iainana izany dia fitambaran'ny singa rehetra hita maso sy tsy hita maso, izay ankinan'ny fahalavirarian'ny fiainan'ny zava-mananaina rehetra eto ambonin'ny tany, eny amin'ny habakabaka ary eny ambanin'ny tany sy ny ranomasina. Asa raha mahasarika ny sainareo ireny fanentanana maro isan-karazany ataon'ny fitondram-panjakana sy ny tetikasa miasa eto amintsika eny anivon'ny fiarahamonina ireny, mahakasika ny fahampitehan'ny tontolo iainana sy ny fiantraikan'izany eo amin'ny fiainan'ny zava-mananaina. Isan'ny fahampitehana hita maso ny faharinganan'ny ala noho ny doro-tanety sy ny doro ala, ny fahalan'ny taranak'ireo biby miaina ambonin'ny tany sy an-dranomasina ary ny fiainan'ny harena voajanahary noho ny fitrandrahana tsy ara-jariny. Isan'ny olana goavana teraky ny fahampitehan'ny tontolo iainana ihany koa ny fiovan'ny toetrandro izay miteraka zavatra maro toy ny fiakaran'ny haavon'ny ranomasina, ny fiakaran'ny hafanan'ny tany, ny fikorotanan'ny rotsakorana, ny fahalotoan'ny rivotra iainana, ny fitombon'ny hamafin'ny loza voajanahary ary ny fiantraikan'ny mivantana eo amin'ny fahasalaman'ny zanak'olombelona. Ny taonan'ny fandimby ve ny naharingana ny ala sy nahangazana ny tanety? Ny rahona sy ny masoandro ve ny nampiana ny harena voajanahary sy nahalany tamingana ny biby sy ny zavaboary isan-karazany? Sa iza ny mpandray anjara fototra nahatonga ny fahampitehan'ny tontolo iainana? Tompon'antoka feno amin'ny fahampitehan'ny tontolo iainana sy ny vokatr'izany amin'ny lafiny rehetra izao sy anao. Isika olombelona dia mitrandraka ny harena voajanahary tsy ara-jariny noho ny filantsika manokana. Heverintsika fa mamany olantsika androany, ka tsy heverantsika velively izay mety ho vokan'ny rahampitso. Ny hita sy voapirofo hatreto dia manapaka sy mandoro isika fa tsy mba mamboly solony, mamono sy mandripaka isika fa tsy mba miaro sy mampitombo ny taranak'ireo biby, ary maka sy mitrandraka isika fa tsy mba mamerina. Mety hanao ahoana ireny no fiainan'ny taranaka any aorianany e? Raha izany no mitohy dia ho foana tanteraka tsoatso ny tontolo voajanahary, fa tontolo voatr'olombelona sisa ny vatan'ny taranakitsika any aorianany. Fomba famboleny dadasinay izao dia ohatran'ilay fambolena taloha, ny vokatra azy dia kely vokatra ary tsy ampy anay satria ilay tany tsy miala sasatra mihitsy, fa raha ohatra ny aty ambanivohitra izao dia tsy mahafantatra an'izany ny olona, fa eo ihany eo ary rehefa hitany hoe misy vokatra ohatra hoe mamboly katsaka izy ka vokatra be dia iny foana ny ataony eo dia tsy mamokatra intsony izy. Orana dia kohandrika ny nofon-tany dia mafy be sisa. Dia raha mitohy izao famboleny dada sy neninay izao dia mety tsy hoe mety izany fa tsy ampy anay telo daty ny sakafo zarazara izany sisa ny hoaninay raha mbola mitohy izao fambolena izao. Raha mitohy izany ny famboleny dadasinay amin'izao dia mety tsy hahavelona anay intsony satria ny tany efa miha-maty ihany, mikohandrika ihany izany ilay rano dia efa mikohandrika ihany ilay nofon-tany dia tsisy mipetraka amin'ny miverina tsy miverina amin'ny taloha koa lasa mitokotoko be kohandrika dia ilay mafy be any ambany sy mipetraka fa ilay malemilemy tsy dia mipetraka intsony ary kohandrika. Mipetraka ary ny fanontaniana, mbola misy azo antenaina ve no avy ny taranaka faramandimby? Inona ny vahaolana? Ny fanabeazana no hampinga fototra, entina hanetanana ny fiarahamonina hiala amin'ny toe-tsaina tsy mihevitra afa-tsy ny anio ary histonana ny sainy hitsinjo no avy amin'ny alalan'ny fanitsiana ireo fomba mampanao nahazatra ho amin'ny tsaratsara kokoa hatrany. Tsy diso velivelo ny taon'ny malagasy raha ny teny hoe ny fianarana ny lova tsara indrindra. Antoko ny fanovana sy ny fampandrosoana maharitra tokoa ny fanabeazana, araka ny tenin'nga Nelson Mandela hoe ny fanabeazana no ny fitaovana mahery indrindra ahafahana manova izao tontolo izao. Zava-dehibe araka izany ny fanabeazana ary tokony omena hasina ambony satria antoko ny tena fampandrosoana ara-tsosialy, ara-toe-karena, ara-moraly ary indrindra eo amin'ny lafin'ny tontolo iainana. Ny GSDM sy ny mpikambana ao aminy ary ireo mpiara-mombon'antoka dia mivohy sy manapariaka ny agroekôlôjia izay fitambaran'ireo teknika mpambolena mahomby ho an'ny famokarana maharitra manerana ny nosy. Ny agroekôlôjia dia miompana amin'ny fitantanana maharitra ny tany, miaro sy manatsara ny tsirony tany amin'ny alalan'ny fampiasana ny herin'ny natiora mba hampitomboana ny vokatra, hampihenana ny akora simika ary hikajiana ny tontolo iainana.
efa ntaonany maro ny GSDM no niasa teny amin'ny tontolo ambanivohitra, nitrandraka sy nampita ireo teknika ary niara-niasa akaiky tamin'ireo tantsaha mba hisian'ny vokatra azo tsampahitanana eo amin'ny sehampamokarana izay ataony. Manentana, mampiofana, mizaratra kefa, manohana ary manara-maso ny fampiarana ireo teknika eny fotony ny vaindondra raha amin'izany. Hita nefa ankehitriny fa namaro azy ireo izaka vita hatramin'izay, mbola mila hamafisina ny fanentanana sy fampiofanana atao eny fotony mba handresena lahatra ireo tantsaha sy hampitomboana ny isan'ireo mampiasa ny teknika. Maro ny dinika sy ny ady-hevitra efa natao manodidina izany, ka nahatonga ny GSDM manevitra zava-baovao mba hampitomboana ny isan'ireo olona voaentana amin'ny tombontsoa azo avy amin'ny fampiasana ny agroekôlôjia. Tsy inona izany fa ny fanentanana ireo ankizy amin'ny alalan'ny fampidirana ny agroekôlôjia any an-tsekoly, noho ny fahatsapana fa manana ny andraikiny sahaza avy ihany koa ireo ankizy manoloana ny fahampitehan'ny tontolo iainana sy ny fitsinjovana no aviny. Amin'ny alalan'ny tetikasa PAPAM izay famatsimbola avy amin'ny AFD no ahafahan'ny GSDM mivoizan'ny foto-kevitra izany. Ny tanjona dia ny amolavola tanora tompona andraikitra amin'ny alalan'ny fahampahafantarana azy ireo ny mahazava-dozan'ny fahampitehan'ny tontolo iainana sy ny vokatr'izany eo amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona, ary koa hanome azy ireo fahalalana tsotsotra momba ny agroekôlôjia na fomba fambolena mahomby ho an'ny famokarana maharitra. Isan'ny tanjona lehibe kendren'ny fampidirana ny agroekôlôjia any an-tsekoly ihany koa ny hanentana ireo tanora hankamamin'ny asa fambolena ary mampianatra azy ireo hizara ny fahalalana azony eny anivon'ny fiarahamonina misy azy, voalohany amin'izany ny any an-tokantrano dia ny eo anivon'ny ray aman-dreniny. Narafitra ho tetikasa andrana ary ny etahetan'ny GSDM ary natomboka tamin'ny fanatonana sy ny fangatahana fankatoavana teo anivon'ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena izay Ministera Mpiainy Fanabeazana sy ny tontolon'ny fampianarana eto Madagasikara. Sekoly ambaratonga faharoa miisa 9 miparitaka anaty Cisco 3 ao amin'ny faritry Vakinankaratra no nivinavinaina anatanterahana ny tetikasa dia ny Cisco Anantsirabe 2, Cisco any Betafo ary ny Cisco any Mandoto mandritra ny taom-pianarana 7.4 sy 7.4. Ny kilasy fahaenina sy fahadimy no heverina azo tombontsoa amin'izany ary anaty aktivité parascolaire izay toto-saina isaky ny alarobia hariva eny anivon'ireo sekoly no anaovana ny fampitana ny fahalalana. Satria ny ankizy zany rehefa ampianarina eo an-tsekoly dia betsaka ny fampianapetrany ary mifandrombaka mihitsy ny amin'izany. Ny olona kely aminay fotsiny hoe betsaka ny kilasy anankiray kanefa nazanatsy zany dia voavahy ihany ny etahetan'zareo na amin'izay apetrany. Manaraka an'izany misy miatsaikany amin'ilay ray aman-dreny fa misy mampiatra sady amin'izao fotoana izao ilay zavatra ampianarana ny mpianatra. Ary farany teo zay dia nita ankizy manao kilalao, mpianatra avy any manao kilalao, manao an'ilay composte klasika. Dia avy eo hoe io ve kilalao sa hoe dia hoe ampianarana dasy manefa mamerina fotsiny atao tany an-tsekoly zany zay amin'izao fotoana izao. Nankatoavan'ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena ny tetikasa natolotry ny GSDM ary ny foiben'ny fanabeazam-bahoaka olo-pirenena na OEMC, Office de l'éducation de masse et du civisme no sampandraraha miara-miasa sy mifandray mivatana aminy eo amin'ny lafin'ny fanantanterahana ny asa amin'ny ankapobeny. Rehefa izany dia nydroso avy hatrany tamin'ny fanantanterahana ny asa ny ekipan'ny GSDM sy ny OEMC ary nidina teny fotony nanao ny fitsirihana ireo sekoly izay mahafeno ny fepetra takin'ny tetikasa. Maro tamin'ireo sekoly notsidiana no nanam-paniriana handray anjara fa sekoly 2 isaky ny Cisco ihany no voasafidy. Isan'ny fepetra notakiana tamin'izany ny fahavononan'ny lehiben'ny sekoly sy ny fahazotoan'ireo mpampianatra hampita ny fahalalana momba ny tontolo iainana sy ny agroekôlôjia amin'ny mpianatra isaky ny alarobia hariva. Notakiana ihany koa ny fahavononan'izy ireo anaraka fampiofanana mandritra ny fotoam-pialan-tsasatra ary hampita ny fahalalana azo ny antsakany sy andavany amin'ny mpianatra. Teo ihany koa ny tokony hananany sekoly toerana malalaka ahafahana mametraka safampiarana sy toerana azo antoka ahafahana mitahiry ireo fitaovana ilaina amin'ny fampiarana. Ny fandraisan'ny mpianatra ny fampiofanana dia anisany hoe tena nahazoany zareo tombontsoa lehibe dia lehibe. Ny akamoron'ireo mpianatra ireo mankony dia zanaka tantsaha avokoa ka anisany mifanitsy amin'ny filaniny ray aman-dreniny ny fampiofanana taona ka dia anisany tena nahaliana dia nahaliana ary nahatsapa-tena ry zareo fa nahazo tombontsoa. Ary ny salataona ao amin'izareo moa dia 4.5 taona
zay iverina fa efa afaka manampy ny ray aman-drenina. Rehefa voasafidy soamantsara ireo sekoly enina andray anjara mitetika azy dia narafitra ary nosoniavina teny anivon'ny sekoly tsirairay avy ny charte d'engagement izay mitanisa ireo anjara andraikitry ny sekoly sy ny GSDM eo amin'ny lafin'ny fanatanterahana ny asa. Naneho fahavononana feno tamin'izany ireo lehiben'ny sekoly sy ireo mpampianatra ary nampanantena fa hanatanteraka tsakany sy andavany ireo toromarika ary hanaja ny fifanarahana. Tombony lehibe ho anay hoy izy ireo ny fahatongavany tetika asa ary ezaka izahay ny ampaharitra izany. Taorian'izany dia niroso avy hatrany tamin'ny fampiofanana isan-karazany ary natomboka tamin'ny fanentanana sy fampiofanana ary fizarana traikefa ho an'ireo tompon'andraikitra teo anivon'ny OMC. Izany no natao mba hahafantaran'izy ireo ny tanjona an-kendren'ny fampidirana ny agroekôlôjia ny anivon'ny sekoly. Ahafahana ihany koa miaraka mandrafitra ny votoatin'ny fampiofanana izay ho ampitaina amin'ny ankizy ary indrindra ahafahan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena mandrafitra ny anjarany ao anatin'ny fampiofanana ny ankizy. Ny lesona teorika sy pratika dia totosaina isaka ny alarobia hariva mandritra ny taom-pianarana fa ny fampiofanana ireo mpampianatra kosa dia atao intelo miantaona mandritra ny taom-pianarana. Ny fampiofanana voalohany dia nitotosaina nandritra ny fialan-tsasatra tamin'ny volana aogositra 2024 tany Vinanin-Karena. Naharitra 5 andro ny fampiofanana ka ny 4 andro dia natao tanaty efitrano ary narahina fampiarana teny ivelany. Ny andro fahadimy kosa dia nahafahana nitsidika tanimboly fanaovana andram-bolon'ny CFL tao Andranobe Antsirabe. Hita fa nahaliana ireo mpampianatra tokoa ny fampiofanana. Ny fahalalana natao tanaty efitrano dia naseho azy ireo teny an-tsaha ary narahana fampiarana. Raha tsy hiresaka fotsiny fampiarana fanaovana komposta tsotra sy ny komposta ranony. Nezahana naseho azy ireo avokoa ireo teknika mpambolena nampitaina eny mihoatra noho izany aza. Ny fampiofanana faharoa kosa dia heverina ho totosaina mandritra ny fialan-tsasatra ny volana Desambra 2024 ary ny fampiofanana fahatelo sady farany dia amin'ny fialan-tsasatra amin'ny volana Marsa 2024 no heverana hanaovana azy. Raha mikasika ny agroekôlôjia ny fiofanana noraisina tamin'ny andehany voalohany iny zany a dia ho anay mpiofana manokana dia liana izahay satria tena mahatsapa amin'izao fahasimban'ny tontolo iainana izao a fa tena tokony atao eo anivon'ny sekoly a ity fampidirana ny fanatsarana ny tontolo iainana ity, fandraisana tanana satria ny mpampianatra dia mpanabe mpampita noho izany dia tompona antoka izay mpampianatra ampita ilay izy ka ahafahanay mampita dia tsara ilay nisin'ilay fiofanana mba hanananay bagazy entinay manome an'ireo eo amin'ny ankizy ka tena nahatsapa nahazo tombontsoa tokoa izahay satria nahazo vatsy nentina nampitana teo anatrehan'ny ankizy ary tombony be izahay ho anay niofana taty Antsirabe. Mariana fa ny teknika mpambolena agroekôlôjia no nentin'ny GSDM. Fa ny fomba fampitana na ny méthode de transfert pédagogique kosa dia ny OMC nanolotra fomba tsotra sady sahazy ny ankizy. Ny arahana avokoa arak'izany ny fandrafetana ny lesona rehetra sy ny fanaovana ny programa hanatanterahana ny fampitana fahalalana eny anivon'ny sekoly. Ny zara roa lehibe ny drafitra narahana. Teo ny plan de session izay nandrafitra ny loha hevitra nampitain'ny GSDM sy ny OMC ho an'ireo mpampianatra. Tetsy andanin'izany kosa ny plan d'action izay narafitra ireo mpampianatra ho fitaovam-pampitana fahalalana ho an'ireo mpianatra. Nandritry ny fampiofanana ireo mpampianatra dia niraisina tahaka ny mpianatra izy ireo. Ka ny fitaovana rehetra nampiasaina tamin'ny fampitana ny fahalalana dia natao sahazy ny mpianatra avokoa mba hanintona, ahaliana ary indrindra hanamora ny fandraisan'izy ireo ny lesona. Ohatra amin'izany ny karazana kilalao maro isan-karazany na ahafahana nampita ny lesona tahaka ny jeu de la ficelle, nentina nanehoana ny fifandroizan'ny singa mandrafitra ny tontolo iainana ary ny jeu des billes, nentina nanehoana ihany koa fa mila miara-miasa ny rehetra mba hahatrarana ny tanjona iraisana. Tetsy andanin'izay dia nomena ireo mpampianatra ny takelaka teknika mandrafitra ireo torolalana rehetra tokony arahina amin'ny fanatanterahana. Teo amin'ny lafin'ny teknika indray dia ny fampiasana fitaovana manokana toy ny takelaka misy kisary isan-karazany izay manintona ny saina avy hatrany. Teo ihany koa ny fampiasana ny teknika ny sary miteny na photolangage ary ny fampiasana ireo fitaovana manokana nentina nanehoana ny tombontsoa azo avy amin'ny fambolena rakotra amin'ny tany. Ankoatr'izay dia misy boky kely miendrika bande dessinée omena ireo mpianatra. Io boky kely io dia mirakitra ny lesona rehetra mpitaina mandritra ny taom-pianarana.
Ny fampitanan'ny fahalalana ho an'ny ankizy moa dia efa natomboka teny anivon'ny sekoly araka ny drafitra sy ny programa napetraka ireo mpampianatra. Ny fikarakarana sy ny fanomanana ny tanimboly kosa dia natao ny araka tamin'ireo mpianatra, mpampianatra ary ny teknisianina ny GSDM alohan'ny taopambolena. Mba hahatsarana ny tanjon'ny tetikasa sy halavirary ny fampitanan'ny fahalalana amin'ireo mpianatra, ny GSDM amin'ny alalan'ny AFD dia nanolotra mamaim-poana ireo fitaovana rehetra iverina ilaina amin'ny fampiarana azy eny an-tsekoly. Mizara telo lehibe ireo fitaovana ireo: ny masomboly sy ny zezika mifanaraka amin'ny velaran-tany ny sekoly tsirairay avy, ireo fitaovana ilaina eny an-tsaha toy ny angady, borety, fitaovana fanondraham-bokatra, ny barika plastika sy ny sisa. Teo ihany koa ireo fitaovana ilain'ny mpampianatra amin'ny fampitanan'ny fahalalana toy ny sary rehetra mampiseho ny lesona. Izany fanorana fitaovana izany dia natao teo anatrehan'ny tompon'andraikitra mahefa teo anivon'ny drainina ny vakina karatra, ny chef Cisco tsirairay avy, ny talen'ny sekoly, ny mpampianatra, ny mpianatra ary ireo solontenan'ny ray aman-dren'ny mpianatra. Ministeran'ny fanabeazam-pirenena dia mandray atsakany sy andavany ireo rehetra zay tsara sitrapo ka mitondra soa ny zaza malagasy dia anisan'izany ny GSDM zay miara-miasa amintsika manateraka n'izao tetikasa zao mba hiarovana ny tontolo iainana zay efa miapotika sy miasimba mba ahafahantsika mamokatra lalandava ka ny vokatra dia hitombo fa tsy etry. Ny tany tsy mitombo fa ny olona mitombo. Ny hafarany zany ray sotrobe sy sany tany ho ampelantanan'ny olona anankiray ray isy. Noho izany mila kajiana io tany io tany zay honenantsika io ilaina ny mikajy azy ka isaorana indrindra ny GSDM zay mpiantsehatra manokana mahakasika an'izany fikajiana ny tany zany. Ho fanaraha-maso ny fanatanterahana ny tetikaseny fotony dia nanatanteraka fitsidiana ny ampahany tamin'ireo sekoly mpahazo tombotsoa amin'ny tetikasa ny mpamatsy vola ka nitotosaina teo anivon'ny CEG Vinany-Karena sy ny collège privé aina tany Vinany-Karena izany. Ny fitsidiana dia nirahan'ny ekipan'ny AFD tamin'ny délégation ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana, ny solontenan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ireo manam-pahefana tany an-toerany ary ireo mpahazo tombotsoa. Ny fijerenan'ny zava-misy eny fotony, ny fandraisan'ireo mpahazo tombotsoa ny tetikasa, ny hevitr'ireo ankizy antefan'ny tetikasa ary ny dingana rehetra natao sy ny mbola atao no fototry ny fanontaniana napetraka ny solontenan'ny mpamatsy vola. Niezaka nitondra fanampam-panazavana ny GSDM ary namaly ireo fanontaniana kosa ny teny anivon'ny sekoly. Notohizana tamin'ny fijerenan'ny sahanaovana ny fampiarana ny fitsidiana ary teo ny nanazavanin'ny teknisian'ny GSDM ireo karazana teknika mpambolena apetraka isaky ny sekoly. Eto amin'ny toerana fampiarana ny atao hoe agroekôlôzia any amin'ny sekoly moa zany tsika dia misy toerana anankiray ity zany no safidinin'ny ray aman-dren'ny mpianatra sy ny mpianatra mba hanaovana an'izay fampiarana izay. Ty toerana ity dia eo amin'ny 3 ara maherikely eo zany izy ity zany hoe misy ny katsaka akambana amin'ny légumineuse ny voanemba sy ny mokona, misy ny mokona fotsiny amin'izao zany les jachères de mokona ary misy le faritra fahatelo misy an'ireo plante biofertilisance biocide zany dia ny crotalera, tefrosia ary ny conchoude zany no apetraka eto. Raha vantany voatonga ny ranonorana dia nidina teny fotony avy hatrany ny teknisian'ny GSDM nanao ny tantsoroka ara-teknika amin'ny fambolena niaraka tamin'ireo mpampianatra sy ireo mpianatra. Amboly ato manko tsika mba tsy ampisoarana le aty amin'le toerana ambolena sy le ty manko atao hoe bordure zany. Ato no ambolena dia noho izy hoe fianarana zany dia tsy maintsy asiana ty hatretiny azo volena dia ankoatran'izay atao raha ohatra fa hijery nareo atao lalana zany. Mazava aminareo le ty tenena. Marihana fa ny ankizy ihany no nanatanteraka ny asa fampiarana teo ambany fanaraha-maso ny mpampianatra sy ny tompon'andraikitra. Raha tany amin'ny le cours théorique moa zany izy moa zany tsy obligatoire fa efa niasana ihany ny fampiarana tamin'ireo ray aman-dreny. Dia ny zavatra hita moa dia tena mazoto le mpianatra zany mandray an'ilay izy. Na ny favitrehan'ny ray aman-dreny mandefa ny zanany mianatra ety zany dia hita mihitsy tena mazoto. Manarak'izay ihany koa moa ny famindreny le ankizy an'le cours zany dia tena hita mihitsy tena mazoto le ankizy ary mora ho an'le ankizy mandray an'ilay izy. Ary eo ihany koa nefa ireo zay efa mampiatra an'ilay izy ihany sady miresaka amin'ny ray aman-dreny hoe izao no hoentin'ny teknikan'ny agro ny GSDM
dia efa misy efa miresaka any amin'ny ray aman-dreny sady zareo amin'izao fotoana. Ho anay moa zany ny ray aman-dreny na ny ankizy dia tantsaha avokoa, dia zavatra hiteny fotsy zany no efa hitany mandavanandro zany no ampianarina azy fa ny fiovana fotsiny mety misy hoe raha mamboly katsaka izy dia varantanety miaraka amin'io fa raha mamboly katsaka amin'izao dia asiany soja ny anatiny any na voanjo. Zavatra na samy hafa nataontsika androany sy ny isan'andro dia mbola tsy nahita an'izany mihitsy aho hoe misy tady koa kay ve rehefa mamboly ety an-tanety fa ny anay any anaty rano ihany taloha ny katsaka sy voalemba dia mbola tsy nanao an'izany dada sy neny fa tsaikatsaika ohatra mamboly tsaramaso eny fotsiny fanaovana azy taloha fa izao miala 50 centimètre isakan'ny katsaka sy ny voanemba. Miroso hatrany ny tetikasa, ny azo ambaratra eto dia mifanaraka amin'ny programa mpanantanterahana napetraka ny asa vita ary inona fa ho tratra ny tanjona. Ny GSDM sy ny OMC rahateo, indrindra ireo ratsamangaiky any amin'ny faritra dia tsy mikely soroka manara-maso ny aseny fotony mba halavirary izany. Ny tanjona faratapon'ny tetikasa moa dia ny anentana ireo ankizy ho tompona andraikitra, hizara ny fahalalana azony amin'ny manodidina azy ka hitondra fiovana azo tsapahitanana eo amin'ny fiainany manokana, ao an-tokantranony ary eny anivon'ny fiarahamonina. Tombontsoa tenako izany dia tsy dia sahirana amin'ny ara-pivelomana intsony raha manohy an'io tetikasa io. Mba ho antenaiko amin'ny tetikasa io izany dia mba ho hamokatra ny tany ary mba tsy mihinana sakafo tsy zarizary intsony izay fa sakafo ampy satria rehefa ampiharina ny zavatra anankiray dia tanteraka iny fa rehefa tsy ampiharinao ilay zavatra dia tsy ho tanteraka roviana izany.